Mbola anatin'ny taranjabolana lavalava ihany fa ankizakaina amin'ny kianjana nosozato tsika fidinina ny tompon-daka ny section Antananarivo renivohitra dia mitohy ny lalao ary voka-dalao maromaro no fitinina aminao anatin'n'ity fanadidiana ity. Mutuin lalau hufetin untuk mendakan seksiona antarani frame vuota yaitu amnikian zanano satu lalau marmar naih nunta tirana anandita iti farani irnanru iti iti fionana arati kiam sarti dia ani fionana teo amni FTVM manoa kanju futi sini sakra anusbe manoa kanju mang ni sakra anusbe tetrun vokan andesi tam nisa evatambin fulu no fulu. Asla saina fa niady ity lalao ity na dia fantarika tamin'ny sivinolo telo aza ny sakra teo amin'ny fizaram-potoana voalohany teo amin'ny fidirana faharoa dia samy nanolom-pilalao ny rotota ka dia lasa niady tanteraka ny lalao hatramin'ny farany izay tsy nifampitsiditsony fa dia samy nampiasa ireo mpilalao tanora sy aingam-pandeha hatramin'ny 80 minitra ny lalaovana. Toy izao ireo vokatra hafa tonga eto am-pilatanana nandritra ity andro faherina fidinana tompon-daka ny seksiona Antananarivo renivohitra ity. Ny fitamiba nandresy ny VRC tamin'ny isa 70 no 20. Ny RCL nandresy ny STA nampifiloana ambodirano tamin'ny isa 30 no 6. Ny TAM nandresy ny 3FA tamin'ny isa 60 no 3. Matatoria sy ny FTV 15 nisaraka adisahala 3 no 3. Ny fitenanana nandresy ny TRC tamin'ny isa 50 ary ny fanjananjanahary nandresy ny COSA 3 tamin'ny isa 70 no 50.